Jerena hoe raha ny filoha teo aloha no resahantsika, teo amin'ny heriny ary izy, teo amin'ny tanjany, teo am-pelatanana ny fahefana, teo am-pelatanana ny fitondrana, nitsoaka ny lefa izy, ka ankehitriny ve dia mbola sahy hanao hitolo-batana izy hiverina eto Madagasikara? Fa raha tonga moa izy dia naman'ireo olona meloka izay mitolo-batana, ary izaho dia efa nilaza fa ny fitondram-panjakana, misy olona mitantana eto dia tsy maintsy handray ny andraikitra tandrify azy mba hisian'ny fandriampahalemana, mba hisian'ny filaminana eto amin'ny firenena. Tsy misy fanakanana ve izany Andriamatoa Filoha ny fiaramanidina hitondra azy hipetraka eto? Azo saintsainina ve aloha ilay fahatongavany e? Izay no teneniko anareo hoe teo amin'ny fitantanana ary izy nilefa nitsoaka fa raha minia manao an'izay izy, dia inoako fa fitsiana ady sy fiheverana fanakorontanana ny zavatra ho atao ka ny izahay dia tsy maintsy mandray ny andraikitray ary mbola misy ary anie ny fotoana e! Tokony izay ary moa no mbola handefa ny hoe rehefa tonga ny fotoana dia izy mihitsy no tokony ho alaina any mba hanefa ny saziny eto eto amin'ny firenena. Andriamatoa Filoha, anisan'ny resaka mandeha koa momba ny fametrahana ny governemanta iraisam-pirenena. Aiza ho aiza izy io izao? Ka zay indrindra, antsika anie zao hoa efa ataoko hoe dingana kely sisa ny mba ahazahoana ny fankatoavana, inona moa ny hoe fankatoavana? Ny fankatoavana dia ny fanekena, zay ny vahaolana ilaintsika hoe ny faneken'ny rehetra ny fifidianana.